Ty fanmera bana rechen jai tunga soma tsari tom shen an juan. An juan ya te i tunu ya ta we hol la i tun reno siyo kon a reo. La i hol la fo luan zena tok te tina pizza ka di pizza ka minsen tam na reon ti an le his te an an rana no fa rua san. Ti de resa ka hengu chan loja nu a to a tutu na ron ron fa. Resa ka kuza kuza an davan an ro a wat chan, an am salon, man di voyage. Hengu chan, i ta tike tuta wol te an da ove chan er. Voluan cinjasio con arreva di ti undan afeni fitu tsiana si e ti ti undan ti ti questo una refa le fun undan rauchu kan le dresa con arreva tam faraninia we an fit fun undan a ti kute ti kperene fa to amni amazon ne fitana con an si tiana kshai ti kusa te to amni amin'ny wish no fitanako anazy mora dia mora tokoa ny vidiny a nefa dia tsara be ny kaliteny sady raha hitanareo amin'izao lokony izao a tena marevaka dia marevaka tokoa ilay loko a nefa mbola afaka miaraka amin'ity ity kanapi anay ity izany dia izay ny tena hitiavako anazy satria alezoko a malefaka dia malefaka dia tsy haiko ilay kalite hoe inona lazao anao raha fantatrareo ity kalite ity fa tsara be ilay izy tsy lamba tsotra izany ilay izy fa somary tsara, somary tsara. Dia ny ankoatr'izay tsy haiko na ohatra ka efa nasehoko anareo ity ialako tsiny raha ohatra ka efa nasehoko anareo fa ity labozy ity a Mountain Berry no anarany a tiako ilay izy satria amin'ilay lokony fa hitanareo amin'izao fanaraka tsara ilay lokony a dia ie atao amin'ny salon no fitanako anazy fa ihany koa ny fofony ireto tompoko ao. Mantra mbola tsy nampiasaiko izy hitanareo amin'izao fa mbola fotsifotsy ilay inona nga lelan'ny afo sa inona ny anarany tsy haiko mialatsiny fa tena tiako be izy ity tena tiako be sady mety ilay lokony a miaraka amin'ilay décoration no raha ohatra ka ndray androany a amin'ny filma dia ataoko eto izy a dia dorako dia manitra tokoa ny fofony dia tiako be mihitsy an'izay dia angamba satria tsika miresaka haingo trano ihany dia tonga dia hiditra amin'ity a misy zavatra atao anatiny fahazararahina fa ity fotsiny tiako aseho anareo efa hitanareo imbe dehibe teo arinako angamba ilay izy tamin'izahako mipetraka tetsy ambadika tetsy a asiako an'ity asiako an'ity a sy asiako bonbon a sy asiana souvert rehefa misotro ny olona dia afaka atao anatiny ao ny drinkany ny zava-pisotrony zany dia izay ihany koa no fitanako an'io a dia atao eo ambonin'ilay autonome tsy haiko ny anarany amin'ny malagasy na amin'ny français fa autonome aseoko anareo amin'ny overlay izay zany dia miditra amin'ny resaka hostile haingotrano ihany fa ao amin'ny douche indray a aseoko anareo ndray ty tia no fasiana vidiko ty zany no asiana ny toothbrush ny andrakaiko tena adiniko ny toothbrush fa ilay borosina nify iny zany a apetrako ata miaraka amin'ny toothpaste dia vidiko ity satria ilay anay ao somary tsy dia miasa loatra tsy dia tsara loatra dia ity zany a sady manaraka an'ilay décor ao amin'ny douchenay a manadouche anakiroa zay fa ity no manaraka an'ilay décor amin'ny douchenay a no nay izay ngamba ny tena tiako lazaina tsy haiko hoe inona ny tiako lazaina teo manaraka an'izay ngamba tsy dia aseoko be anareo loatra fa zavatra ilainao an-dakozia fotsiny a mora ilay izy no fitiako fitiana atao amin'ny brosy izay ny tena hitiavako anazy ity koa fitiana atao amin'ny brosy a fanetezana bon dia ity anankiray ity a tena tiako be ihany koa jerenareo nge tena faly be mihitsy ny a nahita andeha atao amin'ny brosy a satria koa ilay izy mora be raha ohatra sorona vato zao ilay izy a ay mialaka ilay pipetany dia ohatra izao zany ilay izy a rehefa sorona avao a dia ity ilay pipety manao ohatra an'izao dia faly mihitsy ny ako ohatra aiko ilay izy ohatra izao zany e dia ity zany miditra dia ity ohatra izao zany ay ohatra izao zany ilay izy ary zareo dia iny zany ny mijanonao mazava ho azy hosasako ty fa ohatra ny malomaloka be zany dia ao anatiny nefa le sarotra ohatra izay fa tiako be zany ty ny tondrako ny ra ny za zany miezaka misotro rano amin'izao
Tsy ity rano mihitsy fa miezaka misotro rano amin'izao a, dia afaka asi ataoko anatin'ity zany dia apiako foana dia sotroko. Ya, tsara kely sady izany sady mora no nahazoanay anazy satria tao amin'ny Rosy. Ie, dia ny ankoatr'izay a, asehoko anareo amin'ny overlay ilay izy satria ngeza loatra dia tsy afaka tazomiko eto fa storage unit izany ilay izy, izany hoe afaka asiana zavatra izany ao anatiny a. Tiako be mihitsy ny reto satria tsy haiko nareo raha nahoanareo izay mananjanaka dia fantatrareo tsara mihitsy fa be zavatra ny zaza dia tiako izany ilay izy ampiasaina ho an'ny fitoeran'ny kilalao ny zanako fa amin'izao ilay izy nafindrako dia asiako dosie ao anatiny satria betsaka loatra ny dosie amin'izao dia fa eny fa nitiavako an'ilay izy koa ilay lokony ny habeany dia indrindra koa afaka avalina ilay izy rehefa tsy ilaina intsony, afaka asorina ilay ao anatiny ao dia avalina soma tsara ilay izy. Dia ity anankiray indray ity koa kuira ilay izy, raha mahafantatra anareo na koa nareo a dia fantatrareo fa izaho ity zavatra kuira na akanjo izany na boty izany na haingotrano, zavatra atao trano, raha ity izao no lasa kuira dia mety koa amin'izay fa eny fa ilay kuira somary miaingoaingo kokoa somary aonareo ny lazana izany hoe afaka atao ohaty amin'ny salon ohatra izany. Dia nitiavako an'ilay izy koa izay kuira izay voalohany dia faharoa ihany koa afaka hipetrahana ilay izy. Nenay izao eto akaiky ny fasiana kiraro eto ny nasiako anazy a, dia amin'izay sady mipetraka eo ny manala kiraro a dia apetrako eo ambonin'ilay fasiana kiraro ny kirariko avy eo na hoentiko any amin'ny chambre fa afaka mipetraka izany a manala ny kirariko. Dia afaka ihany koa asiana zavatra ao anatiny ohatra hoe magazinina izao ny ao anatiny izy ao raha tsy diso a, afaka asiana kilalao ny zanako ihany koa. Zavatra ohatra izany izany dia tena tiako be mihitsy izany a ity kuira ity a, storage unit, storage bin, izay izany fiantsoana anazy, storage bins. Dia ny manarak'izay a dia asehoko anareo a ireto fentina manao voyage ilay izy raha ohatra ka mijery ny wish haul-ako nareo dia mety efa hitanareo ity fa anankenina no ato anatiny. Ohatra n'io sary io izany ilay izy anankenina no ato anatiny a, dia tsy hitanareo ity ngeza indrindra. Dia ny ampiasana anazy izany ataonareo ato anatiny ato izany ny akanjonareo, ninina akanjo a dia atao anatiny ao a dia squeezing izany hoe manakely an'ilay akanjo izany ilay izy a, dia amin'izay tsy be hitana rehefa mandeha voyage. Dia vidiko anakiroa izany ilay izy a, bleu ohatra izao a dia grena ohatra izao ho anay mivady izany a mazava ho azy. Dia adiniko tsy haiko na lazaiko anareo na tsy fa anakiroa izany a ireto kaopy ireto dia mety koa ho anay mivady. Mahafinaritra anahy fotsiny izany ilay style sady misy pipety a, ohatra hoe izao hoe nareo tia manao lokomena matetika ireo dia afaka misotro amin'ny pipety izany. Angamba zelo ny androandro zareo a, engany efa tianareo ity haul ity, ialako tsiny raha ohatra ka nandeha aingana loatra fa tena mafana be ato izao dia tena tsy vitako ilay miresaka ela be fa misaotra betsaka anareo rehetra izay mbola maharitra mijerina dia somary taraiky raha ny video tato ato satria nana problema vitsivitsy ah koa indrindra fa na problèmena kamera ihany koa dia somary elaela mitaraikiraiky kely ny video fa isaroko be dia be nareo a mbola maharitra hatramin'ny farany mijery dia tonga soa ihany koa nareo izay vao tonga nanotrona anay. Dia izay indray ary zareo fa dia veloma daholo dia manaraka indray. Dia misaotra betsaka anareo nijery an'izay video izay hatramin'ny farany, raha ohatra ka tianareo ilay izy dia aza adino manome j'aime mana pouce en l'air, aza adino ihany koa ny miklike eto amin'ny tarehiko boribory eto raha ohatra ka mbola tsy niabone tamin'ny chaînako ianao a, fa tena zava-dehibe amiko tokoa izany sady manam-pena be dia be raha ataonao. Mahay mampoana ilay izy dia eto amin'ny video manaraka.